Faramarabanao ary tonga sondray ahy eto amin'ny pejy. Mety te-sehatra eo amin'ny fampandrosoana ianao hoe? Raha eny dia ireto misy site web anankidimy izay anampy anao hitady opportunité indrindra tolotr'asa eo amin'izay sehatra ny fampandrosoana izay. Andao aloha jerentsika hoe iza ireo site web anankidimy ireo e? Voalohany, Opportunity Desk. Izy io dia plateforme anankiray manambatra ireo opportunité rehetrarehetra izay afaka sitrahan'ny indrindra ny tanora avy aty Afrika fa ny tanora manerana an'izao tontolo izao. Mety hoe vao mpianatra ianao na diplômé na efa professionnel dia afaka mijery ao amin'ny site web io satria be ressources be mihitsy ao. Misy vadimpianarana, misy subvention, misy koa tolotr'asa, misy fizaran'asa. Fa anjaranao mijery ao dia anjaranao ny mikaroka izay mahasoa anao amin'izay sehatry ny fampandrosoana izay sy mandefa dossier. Tena tsara ihany koa izy io ho antsika tanora izay te hanamafy ny fahaiza-manao eo amin'ny fahaiza-mitarika dia feno fanararaotra be da be mihitsy ao indraindray ilay izy misy bourse fa indraindray mianto-tena ianao fa anjaranao no mitrandraka an'izay. Faharoa, UN Jobs. Izy indray dia plateforme anankiray izay manambatra an'ireo tolotr'asa rehetrarehetra eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana manerana an'izao tontolo izao. Tena tsara be mihitsy izy io ary manana asa eo amin'ny 2,000 eo ao anatin'ny plateforme. Misy mise à jour isan'andro afaka anaovanao tri ilay izy par pays na par organisation na par centre d'intérêt arakaraka izay safidinao mihitsy. Ao amin'ny tolotra izay omeny zareo dia misy lien izay mitondra anao mankany amin'ny lien officiel izay misy an'ilay asa. Tiako marihana fa ao amin'ny UN Jobs io koa misy asa amin'ny organisation non gouvernementale na eo amin'ny sehatry ny firenena mikambana na amin'ny organisation hafa. Fahatelo, UN Careers. Izy indray dia site web manokana manolotra ireo tolotr'asa ao amin'ny firenena mikambana. Misy ampahany izay ao amin'ny kategoria professionnel no miakatra. Afaka mijery kosa anefa ianao any amin'ny site web spesifika an'ilay organisme tianao raha ohatra ka tsy mipoitra ao ilay asa. Ao koa dia misy fampianarana maro be. Ohatra hoe manamboatra CV, manao interview amin'ny Nations Unies izay competence based interview, na manoratra lettre de motivation, na ny procédure amin'ny soumission ana candidature ao amin'ny Nations Unies. Be da be mihitsy ary misy blog koa ao ahafahanao mijery hoe ahoana ny havian'olona momba ny asa ao amin'ny Nations Unies. Fahaefatra, Indev Jobs. Izy io dia plateforme lehibe anankiray izay ahafahanao mizara tolotr'asa na koa mijery izay tolotr'asa tianao. Afaka lalaovinao tsara mihitsy ny plateforme satria afaka jerevanao en fonction amin'ny pays izay tianao na ny domaine d'expertise izay tianao na les capacités tadiavin'ilay asa na mihitsy ilay organisation izay tianao. Tena tsara izy io satria afaka misabonina ianao dia manaraka an'ilay site web amin'izay ianao tsy tara mihitsy rehefa misy tolotra vaovao publien'zareo. Fahadimy izay efa tena mety maro amintsika no mahafantatra azy nefa mety misy koa mbola tsy mahafantatra azy dia LinkedIn. LinkedIn dia tambazotra serasera mitovy amin'ny Facebook izay efa fampiasantsika fa LinkedIn kosa dia eo amin'ny sehatra professionnel kokoa. Afaka mamorona compte ianao dia ataonao mise à jour ny profilanao, ampidirinao daholo éducation, ny expérience professionnelle anao izay mety reconnaissance na awards izay azonao ary koa recommandation avy any amin'izay olona efa niara-niasa taminao.
Efa eo ianao afaka mifandray amin'izay olona mitovitovy centre d'intérêt na profession aminao, mifanakalo hevitra, mizaratra kefa. Ao koa ianao afaka mitady an'izay asa tianao. Tadidio fa maro amin'ireo mpampiasa no mijery ny olona izay ara-arasa amina amin'ny alalan'ny LinkedIn. Ny tena tsara dia manao mise à jour ny profilanao foana ianao. Tadidio koa fa afaka miditra groupe ianao ao amin'ny LinkedIn ary manaraka isan'andro tsy tara mihitsy an'izay vaovao farany momba ilay zavatra tianao hotrandrahana. Tadidio koa fa ao amin'ny LinkedIn dia misy cours be da be izay ahafahanao arahana, ahafahanao manamafy ny fahaiza-manao anao. Ireo site web anankidimy izay nangoniko sy zaraiko amintsika. Hitako fa tena mety afaka hanampy antsika amin'ny fitadiavana asa na opportunité hafa eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana. Mbola maro be nefa ireo site web fa anjarantsika no mitrandraka an'izany. Aza misalasala, mizara raha hitanao fa mety hahasoany namanao ary indrindra koa mizara eo ambany eo izay site web hitanao fa mety hanampy ny namantsika. Mankasitraka ary!